Rahavavy Liza avy aty Liban, ndao tsika hiaraka hivavaka ho an'ny firenena. Andriamanitra irery ihany no mahalala hoe hatraiza ny firenentsika mila an'izany vavaka firaisan-tsaina izany. Satria dia araka ny voasoratra hoe, Raha ny olona izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena ka hivavaka dia hanasitrana ny taniny Aho. Hiara-hivavaka isika. Ray o, misaotra Anao izay raha mbola nomenao izao fotoana izao indray, mbola ahafahanay manantona Anao. Mankasitraka Ray o, ny amin'ny zavatra rehetra. Isaoranay Anao ny zavatra misy satria dia misy fiasanao avokoa ny ao ambadika izany. Indreto izahay Tompo o miteny io ity, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao ary manantona Anao, tsy manana n'iza n'iza afa tsy Ianao izahay ka manantona Anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Atongilano ny sofinao ka henoy ny fivavakay. Aoka tsy hanidy sofina Ianao Andriamanitra o fa raha tsy izany dia ho very izahay. Indreto izahay Tompo o miray fo miray saina, tsy afaka ny hangina fotsiny ihany, mahita ny fahoriana sy ny ady an-trano izay miseho amin'ny firenena, fa manantona Anao izay lohan'ny zavatra rehetra mba hamindra fo amin'ny taninay. Tompo ô, Ianao mahita, Ianao mahalala ny zavatra misy rehetra, tsy azo afenina izany, fa miharihary loatra ny rà mandriaka, ny Malagasy mifandripaka, miady an-trano, Ary manoloana an'izany ihany koa Tompo ô, ohatran'ny hoe tsy ampy ny adilahy politika izay hoe samy mitady ny tombotsoany fa eo ihany koa ny tsy fandriampahalemana ka mihorohoro ny olona na dia ao an-tranony aza ka noho izany miantso Anao izahay. Miantso Anao izahay mba Ianao Ray ô no handray an-tanana ny filaminana ao amin'ny firenenay. Mifona Jesosy a! Mifona ny amin'ny antsoantson'ireo rà mandriaka satria ny rà marina dia miteny. Jesosy ô! Tsy fidiny an'ireo olona izay hoe nalatra-drà noho ny hetraketraky ny ratsy fanahy. Ka mifona Tompo o! Mifona ho an'i Madagasikara izahay. Mifona manelanelana, mipetraka eo am-banga, mifona ho an'ny taninay. Jesosy a! Ianao mahalala ny zavatra ilain'ny firenena tahaka ny hoe ny mpitondra matahotra anao ka aoka mba omenao an'izany izahay, indrindra fa efa tsy ho ela ny fifidianana, betsaka ireo kandida, misahirana ny vahoaka hoe iza moa no fidiana, iza no tena hoe olona mendrika hitondra an'i Madagasikara, ianao mahalala fa izahay kosa Tompo ô dia mahafantatra fa ianao dia manana olona ampiasaina hitondra ny firenena io dia olona matahotra anao izany. Aoka izany olona izany no hipetraka eo amin'ny lohan'ny firenenay. Fa raha tsara ny mpitondra dia miadana ny vahoaka tahaka ny tamin'ny andron'i Solomona ka dia voalaza fa niadana sy nandry fahizay satria natahotra anao ny mpanjaka tamin'izany. Ka izay indrindra no andrandraina eto androany, izay indrindra no anaovana izao vavaka izao, mba hidiranao an-tsehatra amin'ny firenenay Madagasikara. Firenena manankarena tokoa i Madagasikara. Firenena nahasoavinao tokoa i Madagasikara ary anisan'ny irin'ireo mpizaha tany. Mahonena tokoa anefa ny mijery ny fahantran'ny vahoaka Jesosy a. Mahonena tokoa ny mijery ny fahotran'ny sarababem-bahoaka Jesosy a. Ataon'ireo mpanao politika fiakarana, tohatra fiakarana tsy misy na dia iray aza misaina ny tombotsoan'ny vahoaka fa samy ambin'ny ny paosiny. Mifona ho an'azy ireo Jesosy a. Mifona ho an'azy ireo, mifona ho an'ny taranany ihany koa. Fa izay afafin'olona ho ianao no jinjainy fa kosa raha mibebaka izy ka mifona amin'izany dia hamela azy ianao Jesosy malala. Hamela azy ianao, aoka ho tsapany fa ho tsaraina amin'izay rehetra ataony ny olona tsirairay avy. Ary tsy misy takona izay tsy ambara. Jesosy ô, vangio, vangio ny taninay. Efa renay tokoa Tompo ô, ary efa hitanay maso aza ny fahotan'ny taninay. Aoka tsy izay nahazo an'i Sodoma sy Gomoro no hahazo ny taninay. Fa Ianao dia nitady olona marina dimy tao. Tao Sodoma sy Gomoro mba tsy handringanana azy noho ny vavaka izay nataon'i Abrahama kanefa tsy nahita Ianao. Fa indreto kosa izahay Tompo ô, indreto izahay mifona ho an'ny firenenay mipetraka eo am-banga. Mivezivezeha hoy Ianao. Mivezivezeha manerana an'i Jerosalema raha mahita olona manao ny marina. Tompo ô raha hivezivezy ao Madagasikara tokoa moa hahita hahita olona hanao ny marina va? Amin'ireo izay milaza ny tenany fa tia tanindrazana, amin'ireo izay milaza ny tenany fa mitady ny tombontsoan'ny vahoaka, Ianao mahalala satria Ianao mahalala ny zava-miafina rehetra. Fa ny azonay atao dia ny mifona Aminao, ny mifona Aminao ka mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo amin'ny firenenay Ianao, ry Andriamanitra tsara indrindra ô. Aoka anie ny Nosinay mba ho an'i Kristy ary i Kristy ho an'i Madagasikara, izay no filamatra ary izay no tanjonay, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Izao no vavakay Andriamanitro Mamelà ny helokay. Vavaka fifonana ho an'ny firenena. Ndao hiara-hiombom-bavaka amiko raha afaka ianao, akipio ny masonao, hitondra vavaka fifonana ho an'ny firenena Malagasy isika hiray saina amin'izao fotoana izao ka hamindra fo amin'ny firenentsika tokoa anie Andriamanitra. Vavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Ianao, faly misaotra midera mankalaza manome voninahitra ny anaranao izahay fa lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay no mbola matoa izao anay. Ary ankehitriny Tompo ô, mifona sy mibebaka aminao izahay amin'izay rehetra tsy araka ny sitraponao nataonay, indrindra fa ny tenako izay misolo tena eto Tompo ô, hitondra fifonana ho an'ny firenenay. Mamelà ny heloko, mamindrà fo amiko Ianao. Ankehitriny Tompo ô hitondra fifonana ho an'ny firenena Malagasy izahay. Mamindrà fo amin'ny firenenay Ianao Tompo ô, mamelà ny heloko io firenena io fa firenena mpihodina tokoa io, taranaka mpanao meloka. Tompo ô mamindrà fo Ianao. Mamindrà fo amin'ny vahoaka Malagasy rehetra Ianao. Afaho ny firenenay izay latsaka an-katerena. Fonako eto anatrehanao, Tompo ô, izay rehetra mbola manam-pofonaina amin'io firenenay io. Mamindrà fo amin'ny tsirairay avy, hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Mamindrà fo amin'ny mpitondra rehetra, hatramin'ny ambany indrindra ka hatramin'ny ambony indrindra. Mamindrà fo Ianao, Tompo malala ô. Mamindrà fo amin'izay rehetra mbola manam-pofonaina ao amin'io firenena io. Ifonanay aminao, Tompo ô, ny zavatra rehetra tsy araka ny sitraponao amin'ny firenena io. Ifonanay aminao ny fanompoan-tsampy rehetra. Ifonanay aminao ny fitiavan-tena rehetra. Ifonanay aminao ny kolokolo rehetra. Ifonanay aminao ny fitiavam-bola rehetra. Ifonanay aminao ny fijangajangana rehetra. Ifonanay aminao, Tompo ô, ny vono olona rehetra manjaka amin'ny firenenay io. Ifonanay aminao, Tompo ô, ny ratsy rehetra, ny fanompoan-tsampy rehetra. Ifonanao aminay, ifonanay aminao izay rehetra hendrika sy sampy manjaka amin'io firenenay io. Tompo ô, mamindrà fo amin'ny vahoaka malagasy Ianao. Aza jerena araka ny tsy fahamendrehanay izahay fa jereo araka ny haben'ny famindramponao, Tompo ô. Tahaka ny namindranao fo ny zanak'Isiraely izay navoakanao avy tany amin'ny tany Egypta no aoka no mba hamindranao foko amin'io firenenay io, na dia mpihodina eo anatrehanao mandrakariva, Tompo ô. Aoka tsy hiala aminay ny teny fanekenao, Tompo ô. Tsy hiala amin'io firenenay io. Tompo ô, afaho ny firenenay. Ianao irery ihany no afaka hanangana io firenenay io. Raha ny olombelona tsy misy afaka hanangana io firenenay io. Fa Ianao irery ihany. Ianao izay namorona izao rehetra izao, nampisy anay, nampisy izao rehetra izao. Ianao irery ihany no afaka hanangana ny firenenay. Ianao irery ihany no afaka handraindrainay, Tompo ô, hitondra fanarenana io firenenay io. Vonjeo ny firenena izay latsaka an-katerena, Tompo ô. Fantatrao avokoa ny momba anay rehetra. Tsisy miafina aminao Tompo ô ny momba ny firenenay io. Hitanao avokoa izany. Ka ifonanay aminao Tompo ô. Fonanay eto anatrehanao ny mpitondra fiangonana rehetra tsy ankanavaka. Mamindrà fo Tompo ô. Mamindrà fo amin'ny kristiana rehetra amin'ny tsy fandehanana amin'ny fahamarinanao, tsy fijoroana amin'ny fahamarinanao. Matetika Tompo ô, ataonay fitadiavam-bola ny fitoriana ny filazantsaranao. Mamindrà fo Ianao Tompo ô amin'ny mpitondra fiangonana rehetra. Mamindrà fo amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Tompo malala ô, kasiho ny Fanahinao Masina ny vahoaka malagasy rehetra mba hahatsiaro tena hitodika Aminao, hibebaka Aminao, hiala amin'ny ratsy fanaonay rehetra. Afaho Tompo ô, na izay efa mahalala Anao na izay mbola tsy mahalala Anao, afaho izahay fa mbola maro ny zavatra mamantotra anay na izay efa mahalala Anao aza. Tompo ô, todiho Aminao ny vahoaka tsirairay avy. Voaho ny toe-ponay, voaho ny toe-tsainay. Tsy mahay manova tena izahay, tsy mahay manova olona izahay, fa mangataka ny herin'ny Fanahinao Masina Tompo ô hiasa amin'ny tsirairay avy. Raha ny zanaka no hanafaka hoy Ianao dia ho afaka tokoa ianareo. Mino sy matoky izahay Tompo ô fa hanafaka io firenena io tokoa Ianao Tompo ô. Ka apetrakay Aminao ny vavaka rehetra izay sandratra eto Tompo ô. Rakofinay amin'ny Rànao tsy ho azon'ilay mpangala-teny Tompo ô fa ho tafapaka any Aminao. Ary hijery io firenena io tokoa Ianao ka hamindra fo amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatahana izany. Misaotra Tompo malala o. Haleloia. Amen. Dia mirary soa ho antsika rehetra tahin'ny Tompo daholo. Amen. Hanafaka ty firenena. Anjakao feno izahay ny fahamarinanao. Mbola am-panetren-tena hatrany rahavana no hanohizana ny vavaka izay ataontsika, vavaka fifonana ho an'i Madagasikara. Ndao ary tsika hiary hivavaka. Andriamanitra ô, misaotra Anao izay, misaotra Anao izay satria mbola afaka nanetry tena eto anatrehanao Tompo a. Misaotra Anao amin'ny asanao rehetra, misaotra Anao amin'ny fikasihanao amin'ny fiainanay Andriamanitra. Eny Jesosy, tsisy zava-miafina Aminao ny zava-misy eo amin'ny firenena malagasy ao Andriamanitra ô. Ankehitriny izay a, mahita, mahita ny, ny fisavorovoriana Jesosy a. Dia manandram-bavaka eto aminao, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy Kristy a, Ianao ilay mahay ny zavatra rehetra no hanakinana ny firenenay. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako hoy Ianao no ho avy hanetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hihaino any an-danitra Aho ka hamela ny helony ary hahasitrana ny taniny. Oh Jesosy Kristy Tompo ô, Ianao, Ianao no Hitondranay ny vavakay androany. Eny Jesosy, izay ilay olona nofidinao, izay Jesosy a, izay no hivavaka, hitady ny tavanao, mba hiala amin'ny ratsy fanao any Tompo a, mba hiala amin'ny ratsy fanaony izahay vahoaka Malagasy Andriamanitra ô, Ianao ilay mpihaino vavaka, Ianao ilay mpihaino vavaka no hanandratanay ny vavakay Jesosy a, mino izahay, mino izahay fa hamela heloka tokoa Ianao Andriamanitra, hanasitrana ny taninay tokoa Ianao Andriamanitra ô, ô Jesosy Kristy Tompo ô, eo am-pelatananao ny fiainan'i Madagasikara manokana, eo am-pelatananao ny momba an'i Madagasikara rehetra, ny vahoaka Malagasy rehetra Jesosy a. Tsy eo am-pelatanan'izay hitondra, tsy eo am-pelatanan'izay manam-pahefana, fa Ianao no tompon-teny farany amin'ny Madagasikaranay Andriamanitra ô! Mifona Tompo a! Mifona Aminao izay! Mamindrà fo Jesosy a! Mamindrà fo! Hitanao ny fahantrana lalina izay misy any Madagasikara Jesosy. Raha mbola velon'aina dia misy antenaina. Hainao, hainao mamadika ny impossible ho possible rehefa ianao miasa tsisy mahasakana izany Andriamanitra ô. Ankehitriny izay Jesosy a, mifona, mitalao eto anatrehanao, ampahirato indray ny masonao Jesosy a, Ianao hihaino ny fivavaka indray amin'izao ora sy fotoana izao Andriamanitra ô, eto anatrehanao izahay Jesosy a, no miantsoantso Anao, Jesosy, Jesosy ilay mahay fahagagana, Jesosy ilay mahay ny zavatra rehetra Tompo a. Ianao no antsoinay. Vonjeo Madagasikaranay Jesosy a! Mamelà ny heloka ho an'ny Malagasy rehetra Andriamanitra ô! Mamelà heloka Ianao! Aza avelanao ho simba ao anaty fahantrana Jesosy a! Ianao no namorona an'i Madagasikara! Ianao anie no namorona an'i Madagasikara e! Tahaka ny tany Niniva Andriamanitra ô! Tahaka ny tany Niniva. Ianao nanaitra an'i Jona ao Madagasikara. Ianao Andriamanitra no hampitsangana an'i Mosesy a. Ianao hanangana an'i Estera maro Jesosy a. Eny Jesosy, Ianao no antenainay Tompo a. Antenainay Ianao Andriamanitra ô. Ny tananao tsy fohy fa mahavonjy. Tsy tananao fa tsy fohy fa mahavonjy Jesosy a! Ianao no ianteheranay eo am-pelatananao Madagasikaranay Andriamanitra ô! Misandrata Ianao, misandrata Ianao dia raiso ny toerana ray manontolo hifonanay aminao Jesosy ny sampy maro isan-karazany a! Hifonanay aminao ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao maro isan-karazany ao Madagasikara Jesosy a! Eny Jesosy na reny Famine ireny, reny aretina retraretra ireny Jesosy a, lasa fifa, misy koa ny fifiampandaniana sy fifamonoana Andriamanitra ankehitriny a, oh Jesosy a, mifona, mifona aminao izay Jesosy a, mamindrà fo Ianao Tompo ô, mamindrà fo Ianao Jesosy a, atsangano ny kristiana rehetra ao Madagascar ao, atsangano tena hijoro tsara mihitsy Jesosy a. Aoka tsy ho tonga araka ny teninao hoe ity firenena ity manaja hamolony fa ny fony kosa lavitra ahy. Ny fony izay Jesosy ah, ny fony izay Jesosy ah. Mpanompon'Andriamanitra rehetra aoka hiantso, antso, hanao vavaka ho an'i Madagasikara Jesosy ah. Hanova ny fomba famindra mihitsy ankehitriny, hiankina aminao tanteraka Andriamanitra ô, avy aminao ihany ny famonjena, avy aminao ihany ny famonjena, tsy avy amin'ny vola, tsy avy amin'ny harena, tsy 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 tokony hatoky olona Jesosy a! Ianao ihany ilay mahay zava-mahagaga eo am-pelatananao ny momba an'i Madagasikara, mankasitraka feno anao zahay amin'ny anaranao Jesosy, Aleloia, Amen. Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo ny tenako, ary manonona fiadanan'ny Tompo aminao sy ny ankohonanao izay mandre izao vavaka izao fa hivavaka ho an'ny tanindrazantsika Madagasikara aho, vavaka ho an'ny firenena aho ary hifona eo anatrehan'ny Tompo mba Izy ny hikarakara sy hitantana ary handrindra ny olona rehetra izay Tsy mety mitodika any aminy fa izy irery ihany no afaka handamina ny firenentsika. Raha manana fahafahana ianao dia iangaviako hiary hivavaka itsika. Haleloia. Ry Jehovah Andriamanitra tsara indrindra ô, Jehovah Andriamanitray Ianao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo malalanay. Misaotra Anao zahay Jesosy malala raha nameno fotoana afahanay mivavaka eto anatrehanao. Indrindra fa ny tenako. Misaotra Anao aho Ray Masina ô. Eto aho Ray ô. Dia mifona aminao, mifona aminao amin'ny zavatra nataoko nampalahelo anao. Mifona aho Jesosy fa Ianao mahafantatra ny hetahetako ankehitriny. Te hanantona Anao aho ary te hanantona Anao mba tena hoe Ianao no mitantana ny firenenay Madagasikara Jesosy malala o ka hamindra fo aminay tsirairay Ianao, hamela ny heloky ny firenenay Ianao, hijery manokana ny firenenay Madagasikara Ianao ary aoka ny sitraponao no atao Jesosy a. Fa eto izahay dia mitanondrika eto anatrehanao, mandohalika amin'ny anaranao Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Matoky sy mino aho Jesosy ah, fa efa natokanao ho anao ihany koa ny firenenay Madagasikara ka. Mangataka aminao aho Ray o, mamindrà fo amin'olona rehetra o Jesosy ah, ataovy mitodika aminao ny olona tsirairay avy, mba tena hahatsapa sy hahalala fa fandalovana ny eto an-tany, ary tsisy haharitra mandrakizay raha tsy tonga amin'ny fanjakanao. Jesosy malala o. Ianao nefa niteny fa tsy misy tiako ho very na dia iray akory aza. Ka dia matoky aho fa Ianao hamindra fo amin'ny firenenay dia handamina amin'izany. Ka raha tonga ny fifidianana dia Ianao anie ny handrindra. Ianao nisafidy ny olona izay tokony hitondra ny firenenay ao Madagasikara. Apetrako feno am-pelatananao izany Jesosy malala ô. Fa sambatra izay firenena manana Anao ary matoky Anao ho olony. Jesosy ô, tahio ny olonao rehetra hifikitra aminao. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy velona avy any Nazareta no anaovako izany vavaka fifonana izany mba ho tonga soamatsara eo anatrehanao anie. Ny famindram-po lehibe hirotsaka aminay tsirairay avy avy any aminao. Misaotra Ray Masina ô. Dera sy laza ny voninahitra dia anao irery ihany. Haleloia. Amen. Mitaraina aminao zahay mba henoy ny vavakay mangataka aminao izahay Malagasy ny tananao oh avia anao fanahy arotsay ilay fitiavanao hameno anay hampiray.